Raha marary ianao a, dia iza no miantoka ny fitsaboana? Ny mpampiasa sa ny fianakaviana sa ianao ihany? Ny tenanay mianakavy ihany, satria izaho moa zany olona miasa tenany, dia tsisy mifampitsabo raha tsy izay mianakavy ihany. Zay le miasa moa zany zao dia misy ostie, dia ny mpampiasa foana matetika satria zay manana ostie. Ihany hoe misy mpampiasa aloha zany zao miantoka ny fitsaboana. Zany zany ostie. Ny mpampiasa. Za ihany miantoka ny fitsaboana satria za miasa tenany. Zany miantoka ny fitsaboako rehefa marary satria za miasa tenany sady mbola mianatra. Ny any tena fany mitsabo anahy fa tsisy fianakaviana. Za ihany. Matetiky la famille zay mikarakara izy koa fa za marary. Kofa marary, la famille fo mikarakara. Olo mampiasa za. Za. Tsy maintsy midirany la famille. Firy kilomètre miala ny toerana misy anao no misy toeram-pitsaboana na hopitaly? Toeram-pitsaboana akaiky indrindra zany dia eo amin'ny antsasa-kilometra eo eo, satria misy an'ireny le top réseau reny zany a, ireny no hopitaly atao hoe akaiky. Fa raha tena ny hopitaly lehibe zany a no lazaina, dia eo amin'ny 1 kilometra sasany eo miala ny toeram-ponenana zany no misy an'le hopitaly lehibe. Zany hoe akaiky satria ty Tsavola zay no ostianay. Raha ohatran'ny anahy zao hoe akaiky ihany, eo amin'ny 1 kilomètre eo dia efa tonga. 1 kilomètre. Ah, lavidavitra eo amin'ny 2 kilomètres eo. Ouais, 500 mètres. Eo amin'ny kilomètre 5. Tsy ampy 1 kilomètre. Eo amin'ny 5 kilomètres. Manana soso-kevitra ve ianao a entina hanatsarana ny sehatry ny fahasalamana eto Madagasikara? Izy koa aminakahy manokana aloha, fanjakana zegny amy resaka aretigny zegny tokony mandray andraikitra, satria ny fahasalamagna zegny fomba antoky ny ho avy zegny, satria matetiky zegny anao kôfa mararirary lava zegny, matetiky tsisy raha vita. Par exemple zao, karaha ataoko hoe za mpianatra zao ty, za koa marary zao ty, mety tsy ho tafita amy tanjona niriko ohatra za tsy voatsabo tsara. Tiako zegny izy koa zegny fanjakana mandray andraikitra amin'ny ara-pahasalamagna tsirairay zegny. Tsara zegny mba tokony hoe zegny ahidihidigna hely zegny le fandehan'ny zavatra hoe zegny, ohatra amin'ny l'hôpitaly be, l'hôpitaly magnara-penitra satria mbola marobe zegny olo mitomagny fa mande ao zegny kôfa tsisy vôla de matetiky marobe zegny soit marary soit maty, en plus ny mitombo aretigny zegny le olo e satria zegny tsy raharahiandreo zegny fa raha ohatra zegny fanjakana zegny mba magnampy fagnampiana zegny amle olo marary kara igny zegny, mety tsy ho maro zegny olo maty fa mety velatra tsara zegny le. Mba zahavo le ambanivohitry fa mijaly amy resaka hôpitaly zegny fô fa amy ville aty ne olo magnana moyen jiaby andehanana l'hôpital, presque magnana moyen. Magnaraka zay, ry hôpitaly hitanareo magnara-penitra reo karaha tsy magnara-penitra zany faharegnesanay izy, maro olo mandeha agnaty ao mitrehitrehitra de tokony zahavina tsara ny maha magnara-penitra izy ndraiky tsy maha magnara-penitra. Misy olo zao mandeha ao koa tsisy vôla zegny maty amin'ny urgence ao tsy hety karakaraigny, de solution zany zahavina tsara mba karakôry atao iny traite olo marary io, azafady amy teny vazaha fa zaka zany loatra. Zay tany jiaby zay tokony atao hôpitaly, na ambanivolo na ia isaka quartier karaha igny zegny atao hôpitaly, aboaka eo mba misy fagnampiagna be zegny zay mba iangaviako amin'ny fanjakana zegny. Ampitomboina ny isan'ny hôpitaly any ambanivohitra. Ohatrinona ny latsakemboka aloanao ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy? 2000 ariary eo par mois. Raha anahy manokana dia 1500. Eo amin'ny 1% eo. Tsy mandoa izay satria miasa tenany. Tsy mandoa. 2000 eo. Tsy mandoa angamba. Tsy mandoa. 500 eo ny eo anaty fiche de paie, misoratra anaty fiche de paie. 5000 isam-bolana. 2000 ariary. 2000. Hatreto aloha dia mbola tsy misy ihany koa ny latsakemboka izay aloa. Zo mbola étudiant zegny tsy dia mahay raha momba igny loatra. Izy ça dépend ny aretigny zay tena marigny. Tsy haiko tsara be.